Manuitra marandrano fa ny fanesorana azy ireo amin'ny toeram-piveloman eo amin'ny tsena ny Bagdad 67 hektara ny mpivarotra anjatony izay mivelona sy miaina eo anivon'izay tsena izay nisy tokoa moa ny fampitandremanam-bava izay nomeny ny kaominina Antananarivo renivohitra azy ireo avy hatrany moa dia nitondra ny tsy fankasitrahany ho amin'izay ireto mpivarotra ireto Nanion'ny fahatezerany eo atoandro io ireo mpivarotra manodidina ny efajato miana amin'ny asa fivarotana ao amin'ny tsenan'i Bagdad etsy 67 hektara. Araka ny fanazavan'izy ireo tokoa dia nahazo fampitandremanam-bava avy amin'ny kaominina Antananarivo renivohitra izy ireo izay milaza fa omena hatramin'ny faranty volanty hialana eo amin'ny toerana ity satria efa nisy ny vidy ny toerana izay misy ny tsena ankehitriny. Ny olana eto mpivarotra tany ivelany tena morona arabe. Ity toerana ity tompoko dia tena mbola tsisy mpivarotra fotaka be. Na findra ny kominina tato izay tena namolaka firy volana tsy vakilaofy nampidirina tato izay nampandoavana ava nampandoavana izay nyteneny kominina nalohanay daholo aketriny izay a roana indray asorona ato amin'ity toerana ity aiza izany ny tombontsoan'olo ndray ve ny amin'ny tena ny vahoaka manandrivony amin'ny firifiry amin'ny firy izay nytonga eto amin'ny firy ala miala miala eto tsy malafy nefa mbola miaritra ihany izay aiza izany ny zoanay mpivarotra eto amin'ity toerana ity voalaza nandritry ny fotoana fa tsy mazava ny dinganan'ny varotana io tany misy ny tseny io ka nampiantso ny fitondram-panjakana mahefa ireo mpivarotra hijery akaiky ny zava-misy ninoninona fanarahana teto amin'ny Bagdad izany tamin'ny dia zao ny fantatro lasa tseny Bagdad raha lasa tseny izy a dia lasa vakoka malagasy zany dia zay natsika rehetra zany niza niza malagasy eto savojoro dia zay nandrindra fa Antananarivo renivohitra raha hatramin'ny andrenampolomerina dia efa nametraka izay ny tsena ny tena toerana tompo tena vakoka malagasy tompony malagasy ka ninoninona fanapa-kevitra ao tsy maintsy fampiarana voalohany fifanarahana ary fampidiniana zay no lainy rehefa tsy mifandinika ohatr'izay ianao dia efa tsy mety izay ary izay tiako apetraka amin'ny olona teo hoe ninoninona mety hoe korotanina sy ny rehetra zaho kosa mialatsiny na tsy estea ntsony a mbola lamatohany ty Antananarivo tya atsy afaka hamela fotsiny ny olona zon'olombelona jao ao anatiny zon'olombelona dia afaka mamelona ny fianakaviany izay famendrehana zay zon'olombelona ka le izy zany a raha misy eritreritry ny kaominina na misy inona oka ifampirarahana ary za anao eo mihitsy vavolombelona hoe inona ny hevitra reo raha toanareo tady moakandreo olonreo fa raha vao tsy mazavy zany raha vao tsy mipetrapetraka zany ary raha vao tsy mahita tombontsoa le vahoaka za tsy afaka anakainyzany tonga teny toerana nanoanareo mpivarotra anazy fampilazana fialana eo amin'ny toeram-piasany ny solo tena mpivarotra eto Antananarivo ho mariky ny firaisankina